Manolotra ny arahaba ho anao manaraka tsy tapaka ny météo. Ny sary azo tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia ny varatraza malefaka mandrasa ny toetry ny andro raha amin'ny ankapobeny tombanana ho maina ny andro manerana ny nosy ny andron'ny rahampitso fa hibahan-toerana kosa ny zavona ny vao maraina. Ny faran'ny herinandro kosa indray dia ny fandalovana rindrin-drahona ato atsimo sy amin'iny atsinanan'ny Nosy iny no handrafitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny. Hisy fidinany ny maripana ambony ho an'ny tapany atsimon'ny Nosy ny andron'ny asabotsy fa hitatra aty amin'ny ilany afovoany atsinanana sy avaratra atsinanana moa izay ny andron'ny alahady. Raha ny mety ho toetry ny andro an'ny rahampitso maraina, andrahona mitsitokotoko ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo ary ny morontsirak'i Androy sy Anosy. Ny ambiny kosa dia ny masoandro no hibahan-toerana amin'ny ankapobeny aorian'ny fandalovan'ny zavona ny vao maraina ho an'ny afovoan-tany, ny atitany atsimo ary avaratry ny Nosy iny. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona mitsitokotoko hatrany ny morontsiraka avaratra atsinanana toy izay koa ny morontsiraka Atsimo atsinanana iny, ny ambiny moa dia ny masoandro no hibahan-toerana amin'ny ankapobeny. Maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 4 degre maripana ambany indrindra ho an'ny faritr'i Vakinakaratra, 23 hatramin'ny 24 maripana ambony ho an'ny afovoan-tany, 25 hatramin'ny 28 ny any amorontsiraka atsinanana raha toa ka 27 hatrany amin'ny 33 degre kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny asabotsy kosa dia anoran-tandrifin-drahona ny morontsiraky atsimo atsinanana, Androy sy Anosy ny vao maraina, hitatra amin'iny morontsiraka afovoany atsinanana iny moa izay ny takariva. Andrahona amin'ny ankapobeny ny tapany atsimon'ny Nosy, toy izay koa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny any amin'ny ilany andrefana kosa dia ny masoandro no hibahan-toerana. Raha ny maripana ho an'izay andron'ny asabotsy izay, 3 hatramin'ny 23 maripana ho an'ny afovoan-tany, 25 hatramin'ny 29 ny any amorontsiraka atsinanana raha toa ka 26 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Tratra 34 degre maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Ny andron'ny alahady kosa dia hanoran-tandrifin-drahona ny morontsirak'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo sy ny faritra atsinanana. Andrahona mety hisy ny erika ny vao maraina ho an'ny faritra Alaotra Mangoro. Andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, toy izay koa ny ilany atsimo-atsinanan'ny Nosy iny. Ny any amin'ny ilany andrefana dia hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alahady, 6 degre maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 20 hatramin'ny 22 maripana ambony. Ny any amin'ny ilany atsinanana kosa dia 25 hatramin'ny 27 maripana ambony indrindra, raha 27 hatramin'ny 34 kosa ny any amin'ny morontsiraka andrefana. Izay no mety eo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.